Akora FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mpanjaka vavin'Ambohijavona. Nosoratan'ny RCS. Nirina. Nofy. Oloravaka. Lain Rakotoarisoa. Ary Vony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarofia. Andro fahatelo. Kay, tena manindrona mafy izany tratrako izany. Tena sempotra. Tsia, ary aiza aho? Toa mbola aty amin'ilay toerana hitako tanaty nofy omaly alina iny ihany. Eto akaiky eto izao ilay toa nitaritarihan'ilay ramatoa be iny sy nandetehany ahy. Andray! Ary mbola mando be koa ange izany akanjoko izany e! Fa ahoana koa ary izany? Sanatria ve dia mbola manonofy ihany aho? Humm! Aleo miala aty dia mitady taxi ka! Any an-trano aloha ny volana e! Fa aiza ihany koa ary ity Roana no mbola tsy tonga ihany e? Tamin'ny 7 ora tsy diso ve rangahy ny fotoananay mirahavavy nefa mbola tsy tonga ihany izy hatramin'izao? Ny ora anefa dia efa amin'ny 7h30 ihany. Omaly hariva talohan'ny nisarahanay mantsy dia nifanaraka tsara izay fa ho tonga aloha satria sady mbola hanao famerenan-desona no mbola hiara-hankalaza ny anniversaire nahaterahany koa androany. Hatramin'izao nefa ikala dia mbola tsy hita ihany. Hum, tena ohatran'ny tsy fomba mihitsy izao ka. Aleo aloha hoe andramana antsoina ihany. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Sao dia mba misy olana ary any aminy any sanatria ka za fotsiny no domendrina hiandry azy eto. Eloana! Eloana ô! Ory, fa ato an'efitranon'ny ato any ve ikalakely iny e? Efa ho firy minitra loatra izay nainoko ny telefaonina naina tato an'efitrano tato izay fa mbola tsisy nandray ihany le antso hatramin'izao. Aleo rangahy avy dia atosika any aloha ity varavarana ity sao dia mba tsy ho nidiny avy any anatiny any. Iny kosa iny fa nisokatra ka. Dry, toa tsy ato ary iziko. Ary inona koa io zavatra mamitsaka be eo ambony varavarankely io? Toa vorondolo. Ha? Ie, izy mihitsy io. Ok. Tena io angamba ilay vorona noresahan'i Iloana iny. Ilay hoe nanaraka azy teny an-dalana sy nanenjika azy hatraty an-trano. Hum. Aleo jereko lava aty aoriana io dia ho samborina avy hatrany e. Rehefa izay dia ho ataoko amin'ny fanaovana azy. Hifanitsana kely eto isika sy ianao raha telo-maso ah. Tsy avelako ho viravirainao izany ny zanako vavy tokana. Efa inona moa izao combat e? Ataoko mahita tena anio ihany. Aholako ohatr'izao ny tongotry tena elany. Zao dia ahodina ohatr'izao indray koa ny ilany e. Rehefa izay dia katsanana ohatr'izao ny elatra havanana. Dia ampanarahana ny koa ny elatra havia. Ary faranana amin'ny fanodinana ny lohan'ny tena sy ny fandidiana azy hiala teo ny tantaran'ny teny e! Zay! Zay kosa eny fa vita ka. Tsy. Ary aho ihany ve ary Iloany e? Toa misy olona reko mihazakazaka any an-dalantsarana izany. Ndraso hoe jerena. Iloana! Iloana ô! Fandria ihany ve izany e? Ohatry. Ary iza koa io olona manjoko miakanjo mainty be eo amin'ny faran'ny lalantsara io? Manjavozavo ny endriny fa ny tsikitsiky toa mampivarahontsana be eo ihany. Eh! F'iza ianao? Eh! Iza hoa ianao ah? Ty, ary nankaiza tampoka teo? Ndraso io jerena. Ay, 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 maty aho mama. Ay, ay. Nisy nisintona be tampoka avy any afara dia niakarapoka mafy tamin'ny tany. Ary toa sintominy miverina mamonjy ny lax io ange aho zany e. Fa fa iza izao misangy ratsy amiko izao e? A? Iza hoa? Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data hono e! Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah! Io amin'izay ry le akama nandrasanao. Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotrako amin'ny fiarahana misakafo eny tadiavinao. Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaoline, manitra be sady mandroatra ery. Vaoline, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaoline, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Ô ry zareo a, azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia voalohan'ny volana avrily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sy sasany, 32 andro monja, alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny 3 volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao tody lava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 3500 ariary monja ny iray andro izay safidianao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Est Antanimena io. Téléphone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Tena miala tsiny kosa aloha ry Loana raha haka aty an-tranonareo mihitsy ka. Tena tsy andriko intsony ry fa ela loatra sady mampitaintaina fotsiny. Ary aleo aloha avy dia atosika any ity vavahady ity fa ohatran'ny tsy mety. Dia avy eo ery am-baravarana ery vao mandondona. Bôdy ô! Iloana! Iloana ô! Bôdy e! Aiza izay olona ô? Fa misy olona koa ary ve ato sa tsisy e? Aleo rangahy tonga dia miditra dia jerena any an'efitranony any aloha e. I Loana, tonga ihany akia ndry e! Hum, fa misy inona ry Alimo a? Inona no anton'ireo olona mivorivory eo an-tokotaninay eo ireo? Tena ahoana koa no tazako ato avokoa ny ankamaroan'ny fianakavianay? Dia inona no ataon'ireo mpanao gazety sy mpitandro ny filaminana mameno ny trano ato ireto? Dia maninona koa ny mason-dry mena sy bongo be ohatran'io? I Loana, mahereza akia. Fa misy inona? Tena tsy azoko mihitsy ndry. Ah, aleo aloha angamba ndry ho entiko any misy dia any ndry mahita azy e. Sarotra be mantsy ny manazava an'izany. Tena mampatahotra ahy ndry ity Ralimo ka. Andao araho fotsiny ahy e. Miezaka misisika kely fotsiny aloha tsika. Tena feno hipoka loatra mantsy ny trano. Ao! Avia mandroso akia. Aleo avy eto ivelan'ny fefy mavo sy mainty napetraky ny mpitandro filaminana eto ndry no mitazana azy. Ah, Andriamanitra ô! Dada! Fa loza inona ity hita masoko ity? Tena mahatsiaro intsony kosa aho. Potipotika tanteraka ny vatan'i Dada. Ny tongony roa mifilaly tsy manotosaka mivoaka hatramin'ny taolan-dranjony mihitsy. Ny tanany roa indray nikasakasanana avy eo amin'ny sorony. Ny lohany moa tena hodiny hitodika any an-damosina ary nodidin'ilay tsy valahara tamin'ny zava-maranitra indray ny tendany nony avy eo. Tena mahatsiravina mihitsy akia ny mijery azy aza. Na za koa zany eto any vao nahita azy teo tena nioka nandoa mihitsy e. Iza loatra akia ny olon-tsy mba nahavita an'izao a? Dia inona ny antony? Tsy mba nanisy ratsy olona ange akia io raiko ry Alimo e. Ka zany mihitsy akiako. Na za ary ne mba gaga koa e. Olona tena tsongon'olom-bolo tamin'ny hatsaram-panahy sy fitandroana amin'ny fiarahamonina mihitsy raha i Ngaradoro Raindria. Ka zany ange hoa e. Tena tsy ataoko vita mora kosa akia izao raha fantatro loatra hoe iza no nahavita an'izao ka mba marina e. Ka na za koa aza akia tena mety mba hanampy an-dry a. Za tsy nanao n'inon'inona indray mantsy izao no ohatry ny ahiahian'ireo mpitandro filaminana ireo navanon-doza. Ary mbola nahazo fampiantsoana ho any amin'ny birao an'zareo mihitsy ange za amin'ny latsinainy vita fanadinana e. Eny hoa! Ka za mihitsy mantsy no nahita ny fatin'i Dadatory voalohany tato. Dia za koa no nampiantso an'zareo. Soa aloha fa tsy nikitikitika n'inon'inona mihitsy aho mandra-patokan'ny zareo teo e. Mety ny nataon-dry ka. Fa i Loana, nisy zavatra hafahafa be marina ange akia teto e. Fa zavatra hafahafa inona akia? Ka nisy fatim-boandolo teo akaikin'ny dadanareo teo. Saingy efa naorin'ireo mpitandro filaminana ireo ilay izy. Fa fatim-borondolo ahoana aloha fa tsy azoko e? Hitan-dry, raha araka ny faminavinako azy an, dia ohatran'ny hoe dadanareo mihitsy no namono an'ilay izy, ary novonoina ohatran'io fomba nahafatesany io mihitsy ilay biby. Hazavao ihany aloha ka. Ka nifolahan'ny dadanareo ny tongony roa, dia nokatsahiny tamin'ny antsy ny elatra ny anankiroa, ary nahodiny sy nodidiany ny lohan'ilay biby. Maninona tsara? Tena izany hoa. Sady na ilay antsy namonoana an'ilay biby aza ange dia mbola hita teo e. Teo akaikiny teo koa. Saingy efa nangonin'ireo polisy ireo moa izany fa ireo izany no heveriny hoe atao porofo. Koa tsy izany antsy izany ihany ve akia raha izany no namonoan'ilay olon-doza an'i Dada? Ie akia, tena azo eritreretina mihitsy. Satria sady lava iny antsy iny no maranitra. Fa ny fomba nanapahany ny taolan-tsorony tamin'iny koa izao no tena mety tsy azoko an-tsaina mihitsy ko. Ho fara-fanaovantsika veloma farany an'i Tompokolahy Radorson Jean Désiré ary an. Dia asaiko ampanajana isika mianakavy an mba hanangana ny tanantsika ankavanana. Mankasitraka tompoko. Dada, dada wa. Avoay ao moa izy re olona. Avoay ao moa izy e. Laviko ny faladianareo. Mbola mila andraiko ange ahy e. Nefa efa tsy eo intsony dada. Mba aoka moa k'izay ry Luana. Harary eo ange ndry e. Tsy hampiverina amin'ny maty mihitsy izao ataondry izao. Mialà ndry ry Remo a. Mialà. Aza miala kely aty amiko aty. Raha teo amin-dry ny toerako mety sarotra tamin-dry ihany ny niaina azy. Mbola eo daholo ange ny rainareo sy ny reninareo e! Raha ndry hampiteny an'izany. Eny e! Ka tsy miteny angaha ry Luana hoe mora ny hiainan-dry e! Fa mba miteny fotsiny aho hoe tsy hampiverina azy ho any ranomason-dry diso tafahoatra. Tsy hamerina azy mihitsy ny fampijalian-tenan-dry. Aza tazotazomin-dry mihitsy aho fa avelao handeha hanaraka ny dadanay sy neninay. Mbay! Ana, ok ary izay e! Harary eo ange ianao anaka e! Tonton sy Mamy jerena. Mba ianareo e! Miala! Avelao nareo ah! Tena henjana ny mahazo an'i Luana. Tena tsy te ho eo amin'ny toerany aho. Araka ny fantatro mantsy dia maty teo am-piterahana azy ny reniny. Izay ny anton'ilay rojo sy mpanda fa tsy miala eny am-bozonana iny. Dia izao indray anefa dia lasa sahady koa ny rainy. Sady amin'izay lasa tamin'ny fomba mistery sy mampatahotra tamin'ny andro nitsingerena taona nahaterahan'i Luana. Hatramin'ny maraina nahitany ny fatin'i Dadatory dia tsy nanao afa-tsy ny tomany izy. Na ny sakafo rehetra notolorany azy aza dia tena tsisy nikitihany daholo. Marina fa tampoka taminy ilay izy. Ary dia tsy afaka niandry ny fatin-drainy akory izy noho ny fahapotehan'ny razana. Fa saingy raha izao ataony izao kosa aloha no mitohy dia tena haninona maninona eo io e! Tena marina! Te hampahery azy mafy anefa saingy tsy hitako intsony mihitsy izay teny lazaina. Aoka re izay i Luana a! Eo, eo fihinin'ny tonton ndry. Jereo ange Mamy raha tsy mipitrapitra fotsiny mibanjina ndry e! Mba mafy amiko koa ange ity izany mandevin-janaka izany e! Eo moa kia mba ok izay, ok izay izany zanako izany. Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavela ny fiompiana. Raha ohara ny fiofanana, telephone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Vaovao be! Ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Angamba fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mpanjaka vavin'Ambohijavona. Nosoratan'ny RCS. Nirina, Nofy, Oloravaka, Lain Rakotoarisoa ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.